Vava makasika ny tontolo ny fanabeazana sy ny fanofanana kosa indray tafaverina indray rehefa niatona andritra ny fotoana maharitra ny CNH na ny Commission Nationale d'Habilitation sy CRFM na ny Commission de Référence pour les Formations en Médecine. Mpanome alalana ny toeram-piofanana momba ny fitsaboana moa ireo voamiera ireo natomboka omaly ary aritra herinandro ny fivoriana. Antoto taratasy 20 sy 20 no dinihana ka ny fantoka manokana tamin'ny CRFM izay andiniana ny siansa momba ny fahasalamana ny 20 no dinihana omaly. Io dia komision pirenena mpanome alalana toeram-piofanana momba ny fitsaboana ao ny sazofamina sy ny sokajinasa mifandray amin'izay ka misy expert zany mandinika an'le antotantaratasina le dossier dia miankina amin'ny avian'ny expert zany ahafahana manokatra an'ilay toeram-panofanana. Sehapikaroana sehatra enina no misy azy io an, ny siansa sy ny teknôlôjia, dia ny aisoratra sy ny siansa momba ny olombelona, dia ny siansa ny fanabeazana, dia ny siansa ny enjeniera, dia ny siansa ny fiarahamonina ary ny falany izay ampivoriana androany dia ny siansa mikasika ny fahasalamana. Soritana manokana etoana fa izao ny totosa dia teo mazava ho azy ny fanekeny reto expert reto anoana an'le antotantaratasy fa eo indrindraindrindra ihany koa mitohana ara-poly izay nomeny ny mpiara-monina toka amintsika izay efa miara-miasa tamintsika naharitra mitohana maro dia ny ambassade de France amin'ny alalan'ilay projet antsoina hoe précosupre. Fantatsika tsara fa hofonokarena nge dia ny fahasalamana tompoka ka tsy azo tsonitsoniavina mihitsy ny fahasalamana ka raha nsy isiny raha ohatra ka sarotiny ny ministerapia amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarana siantifika amin'ny kalitao votoatim-pahalalana votoatin'ny fampitam-pahalalana izay misy any amin'ireny toeram-panofanana ny sazofamina sy ny sampanasa rehetra mifandray amin'ny fitsaboana ny olombelona toa. Anisan'ny nampafantatra ny momba azy omaly ny Institut de Formation des Paramédicaux Privés. Ny Institut de Formation des Paramédicaux Privés zany no présentena eto androany ao anatin'ny Direction des Instituts de Formation des Paramédicaux izay ao Befelatanana. Misy service de coordination de formation ao anatin'io dia io service de coordination de formation io zany a no mandrindra ny fanofanana izay misy eran'ny Madagasikara ho an'ny infirmier sage-femme dia ao anatin'ny fanofanana hoe infirmier sage-femme io zany a misy institut mangataka arrêté d'habilitation des offres de formation. De ny offre de formation moa zany a misy sage-femme infirmier généraliste technique de laboratoire zay zany no amin'ny ankapobeny. Ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara siansa ihany no afaka manome alalana fanokafana toeram-piofanana manerana ny nosy. Raha tsy mahazo alalana avy aty amin'ny ministera izay mbola ho amafisy ny gouvernementa dia tsy tokony anome diplôme ny mpianatra ireny toeram-pianarana izay tsy nahazo habilitation ireny ka eto dia efa ararotinay a manao antsoavo amin'ireny établissement rehetra ireny izay tsy ara-dalàna mba tokony roso amin'izany fangatahana habilitation ireny a mba tsy ampijaly ny ankizy izay mianatra ao amin'zareo a rehefa mahazo diplôme nefa avy eo a tsy ankasitrahany ministera na eo anivon'ny fonction ministera ny fonction publique. Tanjon'ny ministera ny fampianaram-bony sy ny fikaroana ara-tsiansa ny anomezana kalitao ny votoanton'ny fampitana fahalalana misy eny amin'ny fitoeram-pampifanana.
Adeza yako nuli antuko na nakatu na tantera kani iftona ni fa pala lambavu tamani ti alna iti ma kasi taka noi zana na rakizana tamani farani ambula manasano pana zana yangu ana rakani jeo wa fana rana samiaf azaifanu manna wanao itumani fa italafcha mativeshi ni tena kusadi mama mita kinai anjivelu ma manjaptaf.